Azo hitarafana sahady ny fampandrosoana ara-tsosialy etỳ Antsiranana ireo zava-bita marososina notokanany delegasiona notarihany filoham-pirenena mivady taty an-toerana. Zava-bita mahakasika mivantana ny fikarakarana ny fahasalamam-bahoaka, ny fanabeazana ny ankizy ary ny fanatsarana ny tontolon'ny fampianarana ambony. Anisan'ny goavana indrindra ny Polyclinique Universitaire Next eto amin'ny Sikamà, toeram-pitsaboana vaovao be sady raitra ho tantanany ekarana Antsiranana. Ankoatra ny fitsaboana dia anome fiofanana ireo mpianatra medisina ao amin'ny Oniversite n'Antsiranana ity poliklinika ity. Ny profesora Luigi Bellini no tompo-kevitra na tafajoron'ny fototra fitrasa tao anatin'ny tanjona tokana, hitondra ny kely ananako ao izy hifanampy amin'ny fanjakana malagasy hiady amin'ny fahantrana. Izany no toetsaina tokony hananan tsirairay ampandrosoana aingana ny tanindrazana hoy ny filoham-pirenena Ery Rajaonarimampianina. Hoe témoignage zay nataony andriamatoa professeur Luigi Bellini teo, zany no ilaina ampandrosoana ny firenena, zany no ilaina mba handresena ny efitry ny fisaratsarahana rehetra, zany no ilaina mba hijerena ny mpiarabelona. Fa mitiandroandroany ity dia endrika anankiray eo amin'izay ataony sehatra tsy miakina no hitatsika teny fampandrosoana ara-tsosialy. Ny campus numérique francophone partenaire, io no zava-bita faharoa notokanana teto Antsiranana. Fitoerana natokana amin'ny fikaroana amin'ny alalan'ny internet sy boky, anampy be dia be ny mpianatra sy ny mpampianatra atao amin'ny Oniversite n'Antsiranana, indrindra amin'izao fiovana amin'ny rafitra LMD izao. Ny AUF na ny Agence Universitaire de la Francophonie no niantoka ny fitaovana rehetra kirakiray nato. Tsy mena mitaminy any ivelany intsony erak'izany ny kalitaon'ny fampianarana ambony eto Antsiranana hoy ny filoham-pirenena, ary notsindriny mahazava-dehibe ny fanampiny ny sehatra tsy miankina nahazoana izao fototra fitrasa izao. Ianareo dia manana le fitaovana zay entinareo miotra, manana le fitaovana entinareo miasa, manana le fitaovana tsy mena mita amin'izay nanany any firenena hafa ampandrosoana ity firenena ity, ary za resy lahatra fa ny fampandrosoana ny firenena dia mety tompoka ao aminareo, mety tompoka amin'ny fampianarana hatrany amin'ny fototra indrindrindrindra arak'izay voalaza teo aty amin'ny ambaratonga ambony sy ny fikaroana hotazomintsika izany hoe zahantsika izany fitoram-panjakana dia manohana zany tompokilasy tompokavy. Noho ny tsy fampian'ny trano eto amin'ny Oniversite n'Antsiranana dia voaterina tambatra ny faculté des sciences sy ny faculté de médecine hatramin'izay. Saingy ankehitriny dia nanapa-kevitra ny fanjakana amin'ny alalan'ny ministera ny fampianarana ambony fa ho atao mahaleo tena ny faculté de médecine ary anamboarana trano manokana. Ny filoha Ery Rajaonarimampianina no nametraka ny vato fehizoro fanombohan'ny asa teto. Afaka heritaona ny hoany hoe izy dia heverina ho vita ity trano lehibe ity. Tanteraka ny fanambin'ny fitondram-panjakana hanamora ny fampianarana eny amin'ny ambaratonga fototra. Kitso skolera Eninarivo Siray Alina no anjara ny faritry Diana hozaraina ho an'ny kilonga ampirisihana azy ireo ilofo amin'ny fianarana. Teto amin'ny EPP Sikamà Antsiranana no nisantaran'ny filoham-pirenena ny fitsinjarana izany, natrehan'ny solotenan'ny UNICEF sy ny vondrona Eoropeana izay mpiara-mibonanto karabola sy ara-teknika amin'ny ministera ny fanabeazam-pirenena. Zay dia ampo anay ray aman-dreny no ilazana fa hiantokavana eto dia ny hitondra hafaliana ho anareo amin'ny alalan'ny fanomezana fitaovana ho anareo. Entinareo mianatra ary entinareo a hitsonjovana no avinareo. Teninay dia tsotra, nenara tsara ianareo raka izy a, nenara mafy ianareo a, fa ny fianarana ihany a no araky ny teninareo teo andresena ny abadona sady andresena ny fahantsana.
Taty amin'ny tapany avaratry ny nosy araka izany no nanomboana tamin'ny fomba ofisialy ny fizarana ny kit skolaira nampanantenainy ny fitondram-panjakana. Mbola azo ny anjarana avokoa mazava ho azy ny faritra rehetra eto Madagasikara.